Faly miarahaba antsika rehetra indray ny tenako a. Mbola ny ambassadeur ny Yehosua Elia ihany no miaraka amintsika indray ny ity anio ity a. Fampianarana laharana fahafiry moa izany ity? Laharana faha-12 indray ny fampianarantsika ny amin'izao anio izao. Izay mitondra ny lohateny hoe tsy izy mihitsy ny krismasy fa fampianaran'ny demonia izany. Ho avy mihitsy moa izao ny krismasy izay mandeha maneran-tany ny fankalazana an'izany e. Dia hanome anao indray ny fanaporofoana fa io ataonao io dia tena manaporofo fa tena avy any amin'ny devoly ianao ary zanaka devoly. Ny zanaka devoly rehetra dia mbola manao an'io. Ary izy tsy te hahalala fa izay voalahatra kosa ny amin'ny fiainana tsy mety manao an'io intsony. Ary izay no mampiharihary ny olona tena mitady an'Andriamanitra marina sy ny tsy mitady Azy. Araho ary ny fampianarana. Tsy izy mihitsy ny Krismasy fa tena fampianaran'ny devoly mihitsy io. Fampianaran'ny demonia. Nefa nareo zao dia hanao Krismasy. Izany no porofo fa tena olona mpiady sy mpanohitra an'i Dada Yavah nareo sy Yahoshuah. Omena ary ny porofo. Voalohany indrindra aloha ny Krismasy dia voalaza fa teraka izany zanak'Andriamanitra izany. Izay aloha fa samy manana ny anarany moa fa nareo efa tsy izy ilay Jesosy. Jesosy dia iny moa dia efa tsy izy. Mpampanota anareo iny dia efa anareo raha mbola hipetraka eo ihany nareo e. Araka ny boky any am-pelatanareo azonareo vakiana, Korintianina voalohany, Korintianina voalohany izy iny? Décor. Ho jereko tsara fa za rehefa manadino an'iza dia efa ela be no tsy nampianatra an'izany, efa isan-taona vao mampianatra an'izy dia adinoko hatrany amin'ilay izy e. Dia tsy maintsy voatery miverina kely tsika le mamaky e. Korintiana faharoa toko fahadimy a, andininy toko fahenina moa izy teo. Iny aloha izy ry Korintiana fahafiry? Andininy faha-16 sy ny faha-17. Izay Korintiana faharoa toko fahadimy andininy faha-16 sy ny faha-17. Voilà. Firy misy teo? Korintiana faharoa toko fahadimy andininy fahafiry? 16 ah! Mahafinaritra fa mameno tsara koa le teknisiana rehetra. Korintiana faharoa toko fahadimy andininy faha-16 a no vakintsika amin'ny anaran'i Yahoshuah. Koa dia tsy mahalala olona araka ny nofo intsony izahay. Ny Apostoly moa izany dia efa nametraka mihitsy hoe tsy mahafantatra olona araka ny nofo intsony isika izany izay. Koa na dia nahalala an'i Yahoshuah araka ny nofo aza izahay, dia tsy araka izany intsony no ahalalana Azy ankehitriny. Izany hoe tsy azo fantarina amin'izany nofo izany intsony Izy, ry mpihaino malala. Tsy azo fantarina amin'izy nofo Izy ka tamin'izy teraka dia teraka tao amin'ny nofo. Izay naka nofo Izy dia tsy azo atao izany ny mahatsiaro an'iny fa lalàna napetrak'i Yahoshuah tamin'ny alalan'ny Apostoly izany. Ka io Yahoshuah, io Zanak'Andriamanitra izay ataonareo anarana tsy izy io, io Zanak'Andriamanitra izay teraka io, dia ny lalàna dia miteny hoe tsy fantatra araka izany intsony izy. Izao vakintsika indray amin'ny Baiboly anakaiky indray, tsy fantarina araka izany intsony izy. Korintiana faharoa, vakiko amin'ny karazana Baiboly ity teneniko ity an. Korintiana faharoa toko fahadimy andininy fahafiry ry ry? 16. Malaza be indray ry ry izany ny dikan'izao an. Korintiana faharoa toko fahadimy andininy faha-16. Koa dia tsy mahalala olona intsony araka ny nofo isika. Eny, ka tsy mivoaka ilay izy? Hein? Eny na dia nahafantatra an'i Yehosua araka ny nofo aza isika, ankehitriny dia tsy fantatsika araka izany intsony izy. Tsy azo fantarina araka izany intsony Yehosua io. Tsy azo fantarina intsony izy araka ny nofony. Ka Yehosua teraka iny an, dia teraka araka ny nofo. Nofo izy ny dikany. Mazava, tsy azo fantarina intsony izany dikan'izay. Tsy azo fantarina izany ny nahaterahany, tsy azo ankalazaina. Satria iny nofo iny inona ny antony a? Nofo ota iny. Izay no jerevantsika. Fa aleo vakintsika amin'ny teny frantsay aloha ilay izy e. Sao dia mba manafaingana koa ny. Fampahalalanao anazy ilay izy an, 2 Corinthiens chapitre 5 verset 16. Voilà. Ainsi, dès maintenant, nous ne connaissons personne selon la chair. Tsy mahafantatra olona araka ny nofo intsony tsika. Tsy haintsika intsony izany. Et si nous avons connu Yahoshua, Yahoshua selon la chair, maintenant, nous ne le connaissons plus de cette manière. Non, non, non. On ne connaît plus Yahoshua de cette manière ou de cette façon. C'est-à-dire, on ne connaît plus Yahoshua selon la chair. Tsy azo fantarina araka ny nofo intsony Yahoshua. Amin'ny anglisy hoe "Don't do that". Aza manao an'izany intsony. Never do that. Tsy mety intsony ny manao an'izany hozy ny anglisy. Zay zany mba alefalefantsika zay ko. Manomboka mandeha koa ny motamony ambasady aoka izy an, mandeha any ampitan-dranomasina any dia tsy maintsy alefalefa tsikelikely eny ihany ilay izy e. Ho fandresen-dahatra ny olona ny amin'ilay krismasy hoe tena aza manao an'io intsony fa fahavetavetana mahatsiravina io ataonao io, voararan'ny apostoly, didin'ny Tompo io. Korintiana voalohany a 14:37, aleo ange vakintsika indray izay e. Korintiana voalohany 14:37, Aoka ho fantany tsara fa didin'ny Tompo ny teny izay nomeny anareo. Korintiana voalohany 14:37 izany. Korintiana voalohany 14:37, Raha misy manao azy ho mpaminany na manana ny Fanahy, dia aoka ho fantany tsara fa didin'i Yahoshuah izay rehetra nosoratako ho anareo. Ka ireny teny nomena anao ireny izany avy any amin'i Yahoshuah ireny fa tsy noforomporonina. Ka tsy hiteny hoe ah ny Apostoly no teteny an'izany. Non, non, non. Ny teny navoakanay hozy ny Apostoly an, dia didin'i Yahoshuah nomena anay mihitsy ny hoe tsy azonareo atao intsony ny mahafantatra za teraka. Satria Yahoshuah teraka iny an, dia nofo iny. Hebreo an, 2:14. Nofo iny teraka iny, ka le nofo mihitsy ny tsy eken'i Yahoshuah ho ankalazaina intsony na omena izay anaovanao anazy ihany hoe ho ankalazainao na tsy haiko e. Nanaovanao fotoam-pivavahana ho fahatsiarovana non non eh non zay ny antony tsy anaovana fankalazana inona moa anniversaire ato amin'ny Yahoshuah satria maninona? Iny nofo iny an nofo ota iny rehefa avy eo dia lasa ohatran'ny hoe mankalaza ota zany ianao dia tsy mety ilay izy. Ndao vakintsika raha ny soratra masina Hebreo an 2:14 ndao vakintsika amin'ny anaran'i Yahoshuah. Hebreu 2:14, Koa satria manana nofo aman-dra ny zaza, dia mba naka an'izany koa izy, mba handringanany amin'ny fahafatesana, dia ilay manana ny fanjakan'ny fahafatesana, dia ny devoly. Izay. Eto izany ny Tenin'Andriamanitra dia milaza mihitsy hoe, Koa ny zaza manana nofo aman-dra, dia na mba naka an'izany koa Yehosua, mba handringanany amin'ny fahafatesana, dia ilay manana ny fanjakan'ny fahafatesana dia ny devoly. Izay. Izany hoe Yahoshuah izany an, dia mba naka nofo koa izy. Lasa teraka tao amin'ny nofo izy izany an. Lasa nofo izany Yahoshuah. Izy niteraka iny izany nofo. Nanomboka tao amin'izy nofo jusqu'à izy maty an, nofo iny. Tsy azo ankalazaina mihitsy iny vaninandro iny satria vaninandro nofo. Inona mahatonga ny Apostoly niteny an'izay ary naninona Yahoshuah namoaka an'io lalàna io? Fa ny tena mipetraka amintsika ilay izy satria iny nofo iny an dia nofo ota daholo iny fa rehefa nitsangana tamin'ny maty Yahoshuah vao tsisy ota intsony ny nofony, nofo vaovao iny, nofon'ny lanitra iny lanitra iny an, ilay tena tsy mety maty avy any amin'ny lanitra iny lanitra iny an, tena vatana hafa mihitsy iny. Fa raha vao nanomboka tamin'izy teraka jusqu'à hatramin'izy teo amin'ny hazo fijaliana, izy maty teo iny an, nofo ota daholo iny. Dia tsy azo ankalazaina. Aiza moa misy an'iny zao fa akaiky indray fa tsy tadidiko Romana 8 indray fa angamba izy zay diso. Romana toko fahavalo. Romana 8 3 ka. 2 sy ny 3. Romana 8 an. Romana 8 a. Izay moa ilay izy. Hum. Romana toko fahavalo andiany fahatelo no vakintsika dia tohizantsika amin'ny andininy fahatelo dia efa ampy e. Zay. Satria izay tsy vitan'ny lalàna noho izy tsy nanan-kery, azon'ny nofo, dia vitan'Andriamanitra tamin'ny nanirahany ny Zanany tao amin'ny endriky ny nofom-pahotana. Hum. Rehefa nirahany izany io Zanany io dia naka ny endriky ny nofom-pahotana. Izany hoe io nofo io izany nofom-pahotana. Mahitsy be mihitsy ny teny, naka ny endriky ny nofom-pahotana sy noho ny fahotana ka nanameloka ny fahotana tao amin'ny nofony. Izany hoe nampidiriny tao amin'ny nofon'i Yahoshuah tao daholo izany ny fahotana rehetra rehetra. Dia izay no nahatonga ilay nofo hoe nofom-pahotana. Ka nofom-pahotana ny nofon'i Yahoshuah nanomboka izy teraka jusqu'izy teo amin'ny hazo fijaliana. Dia izay ny antony tsy hankalazana an'ireo mihitsy satria nofom-pahotana io. Indray vakintsika amin'ny teny protestanta, katolika moa ny teny an'izy izany. Protestanta indray no vakintsika. Romana efa aleo izany le akanjo eto aty amin'ny lahady sy amin'ny sabotsy e. Izay akanjo namboarinareo izany aleo aty amin'ny EOSO amin'izay no entina. Tsy aleo hoe hiderana an'ilay tena marina amin'izay, ilay tena izy, ilay manala ny fahotana. Tsy aleo hoe entina ho an'azy amin'izay. Lasa mampalahelo be le akanjo tsy hita hoe atao ahoana le izy nefany efa mba novidiana ihany. Taraiky be koa izy nareo ianao vao niteny ah tsisy taraiky izany fa tsy very ange le izy e! Eto aty amin'ny Yehosua. Vao miara anao faly be tena aty amin'ilay Andriamanitra marina no hitondra an'izany zavatra izany. Tsara be ange izany e! Romana 8:3 Fa izay tsy hain'ny lalàna satria ny nofony nalemy azy dia vitan'Andriamanitra tamin'izy naniraka ny Zanany Naka ny endriky ny nofo ota. Izany hoe ity Yehosua teraka ity izany an, ilay hoe nateraka tao amin'ny nofo, nandray nofo aman-drany, mba nandray an'izany nofo aman-dra izany koa izy an, dia nateraka tao amin'ny nofo ka naka ny endriky ny nofo ota sy ny amin'ny ota ka nanameloka ilay ota tao amin'ny nofony. Izay izany no nambaran'i Yehosua hoe, ity nofo ity hozy Yehosua an, dia nofo ota araka ny nampianariny tamin'ny Apostoly. Ka raha ianao izany mankalaza an'ilay Yahoshuah teraka, dia ny lalànan'Andriamanitra Yahoshuah mihitsy no miteny, mankalaza ota ianao. Izay ny tenin'ny Andriamanitr'i Abrahama. Izay rehetra mankalaza Krismasy dia mankalaza ota. Lalàna io fa tsisy namorona an'io an. Ary lojika be izany satria nalefan'i Yahoshuah tao amin'ny tenany daholo ange ny fahotana. Izay hoe tonga izy mba lavitra ny fahotana. Dia izay fahotana rehetra nalefany tao anatin'io nofony io, dia tsy tiany intsony io ankalazaina satria noentiny io daholo ny nofo, ka raha mankalaza an'ilay nofony ianao an, izy teraka, dia mankalaza an'ilay nofo ota ianao ny dikan'izay. Kanefa raha vao mankalaza nofo ota ianao dia mitovy amin'ny mankalaza ota, dia mankalaza devoly ny hiafarany. Jereo tokoa, iza moa izany no misokatra rehefa tonga ny andron'ny krismasy? Bara daholo no misokatra. Mampalahelo be an, fa rehefa tonga ny andron'ny fifidianana, Mihidy daholo ny bar. Izany hoe ilay fifidianana izany no mahafantatra an'Andriamanitra nefa rehefa krismasy tsisy mahafantatra an'Andriamanitra fa lasa devoly izany no mibahana be amin'izany sary izany. Mampalahelo ange ilay fihetsika e. Mampalahelo. Ka ny teny izany dia mahitsy be hoe tsy mety intsony ny manao krismasy satria mankalaza an'izany zanak'Andriamanitra teraka izany fa zareo fa tsy zanak'Andriamanitra rahateo. Fa dia nisy anefa fandikan-dalàna mihitsy teto anareo ity satria mankalaza nofo ota nareo dia mankalaza ota nareo an, mankalaza devoly ny hafarany. Tsy eken'i Yehosua mihitsy manao an'io sary io. Teraka izy fa tsy niteny izy hoe ankalazao io fahaterahako io. Hum. Tsy niteny an'izany mihitsy izy, raha ny ato amin'i Yehosua zao dia tsisy mihitsy izany. Fa ny fanafahana ny fahotana aza no tena ankalazaina ato, Yahoshuah fantsangana tamin'ny maty foana no deraina sy ankalazaina ato an, ary omem-boninahitra foana, dia izao fanafahana ny fahotana ny olombelona izao an, izany no tena izy izany. Ka ny nahafaka tamin'ny fahotana dia Izy nitsangana tamin'ny maty no nahafaka an'iny, rava ny fahafatesana, rava ny ota. Dia izao atao ato amin'ny fanjakan'i Yahoshuah izao. Fa tsy azo atao mihitsy ny mankalaza ny nofo ota nanomboka teo amin'ny hazo fijaliana no hatrany amin'ny nahaterahana. Tsy azo atao ny mankalaza an'iny fotoana iny. Satria nofo ota daholo iny rehetra rehetra iny. Zay. Dia zay ny antony tsy azo atao intsony ato amin'ny Eosoa ny mankalaza anniversaire satria nofo ota iny. Fa raha misy eo ankalazainao reo an zay te hankalaza ary azo atao tsara mihitsy izy an, ho famezam-boninahitra an'i Dada Yavah sy Eosoa no nihafanafana anao, ato amin'ny Eosoa no resahako. Dia ianao natao batisa. Iny no vaninandro goavana ho anao iny. Satria tamin'ny ianao natao batisa iny an, nanomboka teo ianao le afaka tamin'ny fahotana, olom-baovao an, zany no mendrika ankalazaina amin'izay zany. Iny no vaninandro goavana iny. Ary iny tena azonao tena anaovana fety be amin'izay itiavanao anazy, na anasanao fokonolona na vahoaka tsy fantatra intsony no asianao amin'izany, mety be mihitsy satria tena andro lehibe ho anao iny satria lasa olom-baovao ianao. Zay zany fa dia mifarana hatreo ny teniko fa tsy lava be moa ity fampianarana anankiray ity fa fohy dia fohy an! Fa tena hatrany dia miventin-kanina no omeko anao hoe tsy azo atao io fa mankalaza ota ianao ny tena marina. Efa nialan'i Yehosua io fa tsy afaka hiteny ok io nge i fa tsy nivoaka anazy e! Ka izy mihitsy no teny hoe tsy mety io. Hamaly anazy ianao zany? Rehefa mamaly ianao zany dia iny ny porofo fa tena devoly ianao. Satria izy tompony ara miteny hoe tsy mety io sary io ty nofotana io ataonao io ankalazainao io e! Dia tsy azontsika tsarovana arak'izany intsony izy, mazava be ny tenin'ny apostoly teo hoe tsy azo tsarovana arak'izany, tsy mety ny mahatsiaro an'io, tsy mety ny mankalaza an'io, io izy teraka io. Tsy mety io. Izay moa tonga niteny anao hoe tongava mikati-maso fa iny no tena mety satria izy mitsangana mihitsy no omem-boninahitra sy ankalazaina dia ny soa vitany. Izy efa nitsangana omem-boninahitra hoe navita izy e! Vita ny famonjena izy e! Zay zany fa dia mirary soa anao za ho tonga saina. Aza mety manao krismasy tsony fa tsy izy io. Aza manaraka ny lohan'ireo mpitondra fivavahana efa manipy anao any amin'ny helo io. Mbola ho tsipin'ny fanipiry indray anao zao. Fa dia be zao no atsipy any amin'ny helo amin'io fotoanan'ny krismasy io. Hihazakazaka any daholo daholo indray ny rehetra rehetra ho atsipy any amin'ny helo satria dia hiditra any amin'ny fandikan-dalàna indray ary dia ho ataony anie. Tena ho ataony mihitsy ary tsy mivaky loha izy. Fa ianao izay mandre ahy kosa ka tonga saina, tsarovy fa fitiavana izao tenin'i Elia izao. Manaraha an'i Elia. Aleo hitsotsotso any izay hitsotsotso fa ianao mba mivilia lalana amin'izay. Maro sarera amin'izay an, ndao hanaraka an'i Elia. Mifarana ny teniko an, mitoky aho fa ho tonga saina ianao na ianao izany teny izany ary tsy hitanao an'izany krismasy izany intsony satria tena an'ny devoly izany hevitra izany. Ary mankalaza devoly nareo amin'io hevitra io satria Ota io ankalazainareo izy io Yahoshuah. Izay no mahatonga ny Apostoly hoe tsy azo atao intsony izany, tsy fantatsika intsony izany zavatra izany. Soratra Masina miteny hoe tsy fantatsika intsony izany, tsy ataontsika intsony izany nefa ianao mbola manao ihany. Mpandika lalàna ange ianao e! Izany no maha devoly ny devoly, mpandika lalàna. Izay no mampanota anao, dia mba tongava saina. Mirary soa anao ho tonga saina, hivavaka isika ary. Misaotra Dada Malaya avy any amin'izany teny izany. Mba tena ho tonga saina tokoa nge ny olona mandre izao fampianarana izao. Fa tena mampalahelo ny mahazo ny olombelona. Tena voafitaka mihitsy. Dada o. Elia mangataka hatrany ary tena mangataka mafy dia mafy mihitsy hoe. Irao ny Fanahy Masina handresy lahatra olona. Manerana an'ity izao tontolo izao eto amin'ity tany ity. Aoka ny Fanahy Masina izay mahay mandresy lahatra ny hafa firenena, mahay ny fiteny maro samihafa avy any aminao, handresy lahatra ny olona hiverenany hitodika any aminao amin'izao fampianarana izao. Ho resenao lahatra mihitsy izay voantsonao Dada Yavah Joshua ô, hanatona an'i Elia. Dada ô, mihainoa ny fangatahan'i Elia mandrakariva ianao. Ampio Elia hahavita ny asany hatramin'ny farany, hampiverina ny olona ho any aminao. Misaotra betsaka Dada malala ô, fa hihaino ahy ianao ary tena mbola hihaino ahy mandrakariva ianao. Amin'ny anaranao Yehosua no aok'izany vavaka izany. Haleloia. Amen. Dia izay indray ny fiarahantsika tamin'iny fampianarana iny an. Mirary soa antsika rehetra samy ho tahinao soa ary. Ho tonga saintsika hiverina amin'ilay tena Tompon'ny teny sy ny fampianarana, Dada Malaria Yavah Yehoshua izay. Ilay niteny hoe aza manota intsony. Dia samy ho tena soa ho amin'ny fampianarana manaraka indray mandra-pihaona indray aza.